Any Sénégal, Youssou Ndour no candidat hifanehatra amin'ny Abdoulaye Wade amin'ny 20 febroary fifidianana ho filoham-pirenena. Mpihira ankafizin'ny Sénégalais Youssou Ndour sady mpanan-karembe ka torakovitra sahady Abdoulaye Wade sy ny mpomba azy. Ireo ny lohatenim-baovao izay rahantsika eto amin'ny vaovao an-tsarin'ny televiziona malagasy izao hariva izao. Miravantsika rehetra tompoko ary manasantsika hanaraka ny vaovao an-tsary ny televiziona malagasy. Ako ny fifampiarabana tratran'ny taona teneniviny fiadidianan'ny gouvernemanta eny Mahazorivo tamin'ny maraina teo no ny fampiarahaba tratran'ny taona 2024 ireo mpiara-miasa ao amin'ny fiadidianan'ny gouvernemanta nitondra teny kabinetra sy ireo organisme rattaché ny mpanolontsaina manokana Emmanuel Rakotovahiny namaly izany teny tondra teny izany ny Prime Ministre Omer Berzika ka tamin'izany no nanasongadinany fa anisany asa lehibe hosahanina amin'ity taona 2024 ity ny fanatanterahana ny fifidianana ary na dia eo aza ny fanampian'ny vondrona iraisam-pirenena dia mila mampiseho fahavononana isika malagasy hoy ny Prime Ministre Omer Berzika. Fa eo amin'ny tontolon'ny fitsarana kosa tato anatin'ny fotoana vitsivitsy taorian'ireny zavanitranga tany Toliara ireny raha nandritra baravarana ny fitsarana nandritra ny fotoana lavalava amin'izao fotoana izao dia efa manomboka miverina amin'ny asany ireo mpirakotra ara araka ny fanadihadiana entin'ny Rositina Muriel sy Safidy Andriamampiantona. Tsy voakasika tanteraka amin'ilay vacances judiciaire ny mpirakotra ara mandray ireo raha vaovao rehetra eo anivon'ny fitsarana izy ireo. Ho an'ireo mpirakotra raha eto an-drenivohitra dia efa tamin'ny fahatelopolo ny volana desambra 2024 no efa niverina ny asa. Tsy tokony atao tompotrano mihono amin'izany ny vahoaka fa indrindra ireo manandrara eo anivon'ny fitsarana. Nambarany lehibe no lavitry ny mpisolo vavy fa efa manomboka miasa ihany koa ny any amin'ny faritra sasany araka ny loharanom-baovao voaray. Nanambara hatrany Andriamatoa Radosonsolo fa tokony hisy lalàna hametra ny fanalavana ny fehi-potoana amin'ny fampiakarana ny raharaha mba hijerena ny tombotsoan'olona manana raharaha eo anivon'ny fitsarana. Ny fiandohan'ny taona toy izao matetika dia fanaovana jeritodika ny zava-bita tamin'ny taona nivalona ka manao jeritodika ny taona 2024 ireo ho lafitry ny mpisolo vava. Misy fitaovana vaovao hoentina hanatsarana ny fomba fiasa ary vonona amin'izany ireo mpisolo vava araka ny fanadihadiana entin'ny Rositina Muriel sy Safidy Andriamampiantona. Miezaka hampitovy ny fomba fiasa amin'ny any ivelany ny ho lavitry ny mpisolo vava eto Madagasikara. Hisy ny fanatsarana atao amin'ity taona ity toy ny famatsiana photocopieuse sy solosaina ireo faritany enina teo aloha. Anomboka amin'ny 15 volana janoary izao no hisokatra ny tranokala ho an'ny ho lavitry ny mpisolo vava rehetra eto Madagasikara. Hovaina ny karatra mahampikambana. Hisy koa gazety ho an'ny ho lavitra hivoaka isan'ny 3 volana. Ny zava-dehibe dia ny hananganana ilay atao hoe CARPA na ny caisse de règlement pécuniaire des avocats. Ary ny farany dia ny hananganana trano lehibe manokana ho an'ny mpisolo vava. Efa mahatratra 709 ny isan'ny mpisolo vava eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ka ny 770 amin'ireo mpianatra ara. Eo amin'ny lafin'ny fitaterana an-dranomasina dia mitohy hatramin'izao ny fanadihadiana ny andinindiny sy ny antonantony rehetra nahatonga ilay sambo ho rendrika tany amin'ny fari-dranomasina any akaikina Talasy sy Sambava ka nahafatesana nampanjavona olona ampolony. Ny famotinana mikasika izay vaovao izay. Latsaka any amin'ny 20 metatra ambanin'ny ranomasina any ilay sambo Elisabeth 1 izay rendrika teo anelanelany Kapesta sy Kapimasoala. Izay no fanazavany ny teknisiana nanao fikarohana tarihan'ny capitaine de corvette Jacques Gilbert. Tamin'ny faraiky amin'ny 3 desambra 2024 izy ireo no efa nanomboka nanao izany fikarohana izany saingy tsy nahita mangirana aloha hatreto. Ny tombatombana fotsiny no milaza fa mety ho eo ambonimbony ny Kapimasoala no toerana narendrika io sambo io. Ny olana ho an'ireo mpisitrika an-dranomasina malagasy niaraka tamin'ny vedety rapide avy any Sainte-Marie dia sarotra ho azy ireo no ny lafiny ara-pitaovana ny misitrika any amin'ny 20 metatra any ambanin'ny ranomasina any ka eo no tsy maintsy ilana ny fiarah-miasa amin'ny any velany izay manana fitaovana arifomba ary afaka midina any ambany. Ireo fianakavian'ny tradoza moa dia mbola mitoby ao vinany vao
miala ny enina farany fantatra ihany koa fa efa mialany ny vantsitsoloky ilay sambo vedety izay manao ny fikarohana ity sambo rendrika ity araka ny loharanom-baovao azo avy amin'ny ben'ny tanàna ny vinany vao Andriamatoa Salvador Henry. Ampolony maromaro moa ny olona maty sy tsy hita popoka tamin'ny naharendrika ny sambo Elizabeth I tany Antalaha iny, ka misy profesora anankiray antsoina hoe Lemiary anisan'ny maty havana tamin'ny sambo rendrika iny. 7 nisan'ny olona ao anatin'ny fianakaviany maty tao anatin'ilay sambo avy namonjy mariazy. Ny fanadidina mikasika izay toe-javatra izay. Simtsahatra mivoatra ny momba ny fikarohana ny sambo rendrika Elizabeth I aty amin'ny distrikany Antalaha. Indrindra ny tompo-kavana izay misy 7 mihitsy ny fianakaviany ny professeur Lemiary avy amin'ny tirany Tomasina tonga eto aminay amin'izao fotoan'izao ka mitatitra sy manazava ny zavatra sy ny ambara mahakasika izao fikarohana misy izao ny tenany ny professeur Lemiary. Miarahaba ny mpien'ny fidirany télévision eran'ny Madagasikara zay avy aty Antalaha. Izaho moa zany professeur Lemiary avy any amin'ny université ny Tabatavy manana olona tavela ao anatin'le lakana le sambo zany renitra anenanelina Antalaha sy Marantsety. Ny problème misy aty amin'izao fotoana amin'izao dia mitebiteby mafy zay fianakaviana satria ny zava-misy ohatran'ny manjavozavo satria efa oerinavy zay manao le fikarohana. Androany moa zany risahana fa ho hisy avion avy any La Réunion zany ho tonga aty zany irepere ny toerana misy an'le sambo zany mba ahafahana misikotra ireo avanay maty ao anaty ranomasinao saingy ato amin'ny tenenanay zao zany 16 heures zany mbola tsy misy vaovao ary tsy nahita zay na naheno feona avion zany mikasika ny fikarohana an'le izy ka mitomboka ho very-hevitra zany zahay fianakaviana ary tsy zahariry any le fianakaviana maromaro satria misy any amin'ny 30 mahery renitra tavela ao anatin'io sambo io zany ka noho zay zavatra zay dia miantso vonjy aminareo manam-pahefana na eran'ny Savaza na eto Antalaha zany indrindra fa eran'ny Madagasikara fa indrindra fa ianareo fanjakana maefa mba hanampy anay zany tapavoahan'ny razana izay milito ao anatin'ny sambo anaty ranomasy zany. Ny problème anay zany mila mahazo vaovao marina zay ary mila mahazo ny tena marina zany na hoe ho tafavoaka ve izy io sa tsy ho tafavoaka mba ahafahany ny olona. Raha ohatra moa ho tafavoaka izy dia miandry zay, raha tsy ho tafavoaka moa izy inona moa natao fa lasa napetraka Andriamanitra zany. Kanefa na izay aza dia miantso ny rehetra zany zay mba hitondra ambavaka mikasika ny fianakavianay izay voahany avy anaty ranomasinao zany ary miantso ny force rehetra mba hiatsika ny fangatahana fitahina zany ho ataony eo anoloan'ny distriktin'ny Antalaha zany Rapiso. Zay zany le izy ka ity zany misy fiantsoana izay ho vakilin'ny journaliste zany. Araka fanazavana ny professeur Lemiary avy amin'ny tira na ny université ny Tomasina zay manana 7 zay ny fianakaviany dobo miaraka amin'io sambo io. Fa io zany misy fiantsoana tahaka zao ataony zareo solotena ny miavana renitra anatin'ny sambo iny. Manao antsoavo amin'ny vahoaka iray manontolo ato anatin'ny faritra Sava mba ho tonga eto anoloan'ny bureau-ny distrikany Antalaha zany hoe ny talata sy ny alakamisy zoma ho azy zao zany mba anehoana ny fiaraha-miora. Antsoina manokana araka zany koa ny SSKM mahitarika amin'ny vavahana. Antsoina koa isika ampitany filamina zandary polisy hiaro ny filaminana ary isika notable rehetra eto an-toerana. Alahelo-mbonana izy koa matoky ny hantonantsika havana maro zay traboina. Ito ny fitaovam-pivavahana manao sinia eto ambany moa
ireo sy ny tena ny tsaboina rehetra eto ambany. Zay zany ny vaovao farany azo ampitaina avy aty Antalaha. Eo amin'ny lafin'ny toetrandro nanomboka tamin'ny 1 Desambra dia avy ny orana tamin'ny faritra maro eto Madagasikara. Faritra anankitelo ihany no tsy nisy orana dia ny faritra Nosy sy ny faritra Androy ary ny faritra Atsimo andrefana. Fa araka ny fanazavan'ireo mpamantatra ny toetrandro ny Ampasapito anefa dia fomba ny fotoam-pahavaratra ihany io andro raha tsy eto amintsika amin'izao fotoana izao io, fa mbola tsy misy hoe rivo-doza atahorana handonan'ny Madagasikara aloha hatramin'izao araka ny fanadihadiana entin'ny Aurélie Arafringa sy Faniry Andriany Menjanahary. Na i Alengana i Benilde dia rivo-doza samy efa nandalo daholo ireo saingy tsy mbola nisy nandonany Madagasikara mihitsy. Raha araka ny vinavina kosa dia rivo-doza 3 ka hatramin'ny 4 eo no mety handonany Madagasikara amin'ity taona ity. Ko satria fotoam-pahavaratra izao dia tsy mahagaga raha ho vitsy ny andro tsara manomboka izao. Ny fandrotsahan'orana raha teo koa mbola itoy mandra-pahatapitry ny filany Jirama. Mahagaga zany raha misy ny oram-baratra saika manerana Nosy, ny andro manjombona dia vokatry ny fidinan'ny ZCT na ny zone de convergence intertropicale eto Madagasikara. Zay zany zao no mandrafitra ny toetr'ny andro. Ny rivo-doza dia efa lasa satria tamin'ny 7 maraina teo dia tany amin'ny 502 kilometatra atsanana faritra Metsiraka Atsinanana no misy azy, izay tsy misy fiantraikany vely amin'ny mety ho toetr'ny andro eto Madagasikara. Ny toetr'andro aloha zao fahavaratra misy ihany ny fanarana miaraka amin'ny Jirama amin'izao fotoana izao izay mandatsakorana nefa azo averina rehefa ampy ihany ny lotsakorana milatsaka miaraka amin'ny fantatsahan'orana miaraka amin'ny Jirama. Izy zany mamantatra hoe aiza ny faritra tokony mbola andatsahana orana fa raha ny toetr'ny andro na manaritra ny toetr'ny andro amin'izao fotoana izao dia efa avy ny orana saika manerana Nosy. Tsy voatery hoe ny Jirama mandatsaka ny orana fa ny orana mihitsy nefa milatsaka mbola tsy ampy nefa ozy izy ny Jirama dia izay mahatonga azy mbola mandatsaka orana. Afa-tsy faritra Atsimo andrefana mbola tsy dia betsaka ny lotsakorana milatsaka amin'iny, izany hoe fa na izany aza mbola efa avy ihany ny orana any amin'ny faritra Atsimo andrefana. Raha ny fantatra dia samy ahazo rotsakorana daholo ny faritra rehetra eto Madagasikara amin'ity taom-pahavaratra ity ary iabetsaka izany mandritra ny volana Febroary. Ny volana Marsa kosa dia ny faritra Atsimo andrefana no tena azo rotsakorana misimisy kokoa. Tokony homana araka izany ireo izay monina amin'ny toerana iva rehetra fa tsy araky ny fiheverany maro azy hoe tsy ho ampy ny rotsakorana amin'ity taona ity no hitranga, fa isany nahatonga ny fahataran'orana ny fikisahany vanim-potoana. Tonga ary ity ny fotoam-pahavaratra ary na dia mbola tsy misy rivo-doza hoe atahorana handonan'ny Madagasikara araka ny fanadihadiana efa nentiny Aurélie Arafringa teo azy dia tokony hisy ihany ny fiomanana amin'ny fiatrehanan'ny loza mety hitranga ary izay fiomanana izay indrindra no zava-dehibe hoy ny ao amin'ny BNGRC fa tsy hiandrandra fanampiana isaky ny hoe misy loza mitranga. Ny fiomanana no tokony hatao mafy alohan'ny hitrangan'ny loza. Aurélie Arafringa sy Faniry Andriany Menjanahary. Miara-miasa akaiky amin'ireo komity misahana ny loza voajanahary eny anivon'ny fokontany sy ny komina ary ny faritra ny avy ao amin'ny bureau national misahana ny loza voajanahary. Efa nisy raha teo ny fanofanana nomeny izy ireo ny tompona andraikitra isan-tokony eny anivon'ny fokontany sy ny komina momba ny fampitana ny vaovao amin'ny alalan'ny SMS hanamora sy hanafaingana ny fampitana vaovao eny anivon'ny bureau national. Miasa mialoha mandritra ary aorian'ny loza voajanahary araka izany ny bureau national misahana ny loza voajanahary mba ahatontosa arabaka teny ny teny filamatry ny hoe izay tsara fiomanana tsy hitam-poin-doza. Ny fitondrana fanampiana zany tsy vahaolana mihitsy fa ny fiomanana tsara dia mihena ny fiantraikan'ny loza. Dikan'izany dia navadika ho BNGRC zany ny CNS Bureau National de Gestion des Risques et des Catastrophes, zany hoe miasa avant, pendant et après, zany hoe mialohan'ny fotoam-pahavaratra dia efa miasa amin'ny BNGRC ny fanjakana zany. Dia mandritra ny loza dia miasa ny fanjakana amin'ny alalan'ny BNGRC, dia aorianan'ny loza dia miasa ny BNGRC. Ny alohan'ny loza zany dia le fiomanana. Dia nanao an'ireny natao hoe plan de contingence reny, dia ao anatin'io plan de contingence io zany ny fomba rehetrarehetra ahafahana mandray andraikitra amin'ny fomba faran'izay malaky. Nanao ihany koa zahay le formation le SMS ohatra dia misy eo amin'ny 250 eo ny fokontany izay efa nahazo formation amin'io SMS io.
de nanao ihany koa ny formation sy nametraka an'ireo comité régionaux zany hoe le BNGRC aty Antananarivo zany de natao décentralisé koa any anivon'ny faritra zany reo zany de nanao an'izay plan de contingence régionaux zany zahay de nanao ny exercice de simulation io moa zany lehibe loatra ity firenetsika ity de isan-taona zahay manao district anankiroa eo manao l'exercice de simulation. Nanentana tranony rehetra mba hamonjy toerana ambony amin'izao vanim-potoana ny rivodoza sy tondra-drano izao ny sekretera mpanatanteraky ny BNGRC nandritra ny fidinana tety amin'ny commune Ankadikely Ilafy. Mba tokony hiala ny ambany toerana rehetrarehetra mamonjy ny toerana ambony. Jerena ny hazo toy nyty miseho eto ty hita hoe hazo mety anjera dia raha vitan'ny fokon'olona moa dia tapahana ny hazo mety ampidi-doza. Raha mety tsy ho vita dia manaitra ny tompona andraikitra isan'ambaratongany. Dia ny tena zava-dehibe dia azadino ny mieno ny radio tsy tapaka, azahoana ny vaovao mikasika ny toetrany andro sy ny rivodoza. Na dia eo aza ny fiomanana ny tampoka kosa tsy mahalila koa dia mandray ny andraiky ny mandrakariva araka izany ny BNGRC amin'ny fanampiana ireo traboina na amin'ny alalan'ny sakafo izany na tranolay sy ny kodoro na amin'ny alalan'ny fitaovam-pianarana ankizy indrindra fa ny efitrano fianarana vonjimaiky satria tsy afaka iandry ny taom-pianarana. Izay ny fiomanana amin'ny loza miditranga fa teny Belanitra Ilafy anefa tamin'ny faran'ny taona teo sy tamin'ny taom-baovao dia nolalovan'ny rambon-danitra ka maromaro ihany ny zavatra simba toy ny trano fianarana izay nofahony rivotra ny tafitrano ka manoloana izany dia tonga teny toerana ny BNGRC nitondra fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana malagasy ka atao ohatra ny tranolay, ny vary sy ny kidoro ho an'ireo olona traboina Aurelia Rafringa sy Faniry Ndrenimenjanahary. Olona mahery zato nipetraka nanamorona ny renirano mamba no voatery nampiakarina amin'ny toerana avo tety amin'ny commune Ankadikely Ilafy. Vokatry ny fahavakisany ity renirano ity ka niteraka faharavany toeram-poninan'izy ireto ny voalohany volana janoary teo. Tokantrano telo hafa ihany koa no voatery ny findra vonjimaika any amin'ny havany tety amin'ny fokotany Belanitra. Vokatry ny fandalovany rambon-danitra ka nampianjera ity kininina iray lehibe izay naniry efa ho 400 taona tamin'ny tranon'izy ireo. Ankoatr'izay dia mbola lasibatra ity rambon-danitra ity ihany koa ny trano fianarana telo teto amin'ny EPP Belanitra miampy ny birao ny talentsekoly sy ny akaniny ankizy. Tsy niandrela ny fitondram-panjakana fa tonga dia nanao be midina taty an-toerana tamin'ny alalan'ny BNGRC na ny birao nasionaly misana ny loza voajanahary raha vao naheno izao loza voajanahary indroa mentona tato amin'ny commune Ankadikely Ilafy izao nitondra tanty, vary ary savony ho an'ireto traboina. Ity fokotany ity moa zany dia tsy tao anatiny le nahazo an'ilay formation na SMS fa miezaka ny fitondram-panjakana mba afaka hiatrika an'ireo vahoaka traboina amin'ny fomba farany malaky dia nanangana ny atao hoe tetikasa miaraka amin'ireo opérateur téléphonie mobile dia ny resaka SMS dia tokony hiakatra amin'ny alalan'ny SMS amin'ny fomba farany zay hakana zany ny vaovao. Dia ny président fokotany sy ny ben'ny tanàna no miantso par téléphone de nandefa olona satria akaiky ny eto de nandefa olona taty ny BNGRC ny raha ny ministère ny atany de nijery akaiky dia zao de tafatsangana ny tranolay satria zay ny maika indrindra satria ny laozana ny trano dia tsy maintsy anaty tranolay no ametrahana an'ireo olona ireo. Ninenivony fokotany sy ny commune ny tompona andraikitra voalohany amin'ny trangan-javatra toy izao melohany atongavany avy any amin'ny bureau national. Nisy araka izany ny fandraisana an-tanana efa nataony teto anivon'ny commune. Tamin'ny farany taona moa zany no nitranga ny loza teto dia maraina ny taom-baovao dia efa namatsy vary, menaka sy voamaina ho an'ny trabona teto amin'ny fokotany Ankadikely sy ny fokotany Belanitra izay miaraka avazana ny commune teto. Ny fahamaliona trano no fiomanana tsara indrindra amin'ny fiatrena ny loza tsy azo ialana tahaka izao. Fa aorian'ny fety toy izao dia mitombo sy miavosa ny fako eto Antananarivo renivohitra ka ny Samva dia mampiasa fiara vaventy 320 handraofana sy hitaterana ireo fako erana Antananarivo.
mitombo raha teo ny lanja ny fako rehefa aorianan'ny fety 500 taona na 900 taona isan'andro eo ny fako eto Antananarivo amin'ny andro andavanandro fa rehefa tamin'ny fetiny krismasy ny taom-baovao teo dia nitombo hatrany amin'ny 210 taona isan'andro eo ny mahafety ny andro fa eo koa indrindraindrindra ny orana avy ka vontondrano ny fako dia mitombo afisasaka ny havesarany prisikarakoto nandrasana mahatratra 210 taona isan'andro ny fako eto Antananarivo renivohitra rehefa vanim-potoana ny fety toy izao raha 500 hatramin'ny 900 taona izany amin'ny andavanandro ny fako avy amin'ny tsena no tena betsaka raha oharina ny fako avy amin'ny tokantrano sy ny lalana mavesatra ny fako rehefa vanim-potoana ny orana manampitrotraka izay ny garabana letchi ny finosana sakafo maro isan-karazany misy ny laminasa mazava isan'andro raisiny samva sy ny tanàna Antananarivo eo anelanelan'ny amin'ny 5 ora maraina sy hatramin'ny 7 ora maraina ary dia misy moto miisa 7 mitety ireo boribory tany rehetra eto Antananarivo renivohitra izy ireo indray no miantso ny mpiandry raharaha eto anivon'ny samva eto Ampasapito samva mandray anao tompo aiza hoaiza le misy fokontany isanareo mbahoaka zara anankitelo lehibe zany ny fitaovana ampiasain'ny samva entina androfatsika ny fako eto amin'ny Antananarivo ny voalohany dia ny fananana manokana ny samva misy an'le atsotsika hoe multibenne sy compacteur misy eo amin'ny 6 eo sy anankiroa le compacteur zany hoe raiky amby folo ny totaliny dia nanome ny samva zany an'ireo camion mangabe anankitelo ny commune Antananarivo ho ampiasaitsika zany amin'ny fandrofana ny fako dia ny fahatelo zany dia misy an'ireo mpiara-miombinatoka nataontsika hoe prestataire miara-miasa amintsika zany etsakilany kosa dia mivory ireo tompon'andraikitra vao amin'ny tanàna Antananarivo sy ny samva manao ny lamina rehetra ilaina amin'ny fandrofana fako jerena manokana ireo lahara-pahamehana manodidina ny 500 ny baka feno fako eto Antananarivo isan'andro ny 500 amin'ireo dia hiverenana indroa satria tsena na toerana be olona hatreto aloha dia azo lazaina fa ampy ny mpiasa eo anivon'ny samva 170 ny mpandroka fako mifarimbina ny tanàna Antananarivo sy ny samva amin'ny fanadiovana ny tanàna Antananarivo renivohitra tsy mikely soroka ary tsy voana mihitsy ny tanàna amin'ny izay ezaka sy fanampy tokony atao mba hampatanàna madio lalandava ny tanànantsika nefa ny zavatra mari atsika dia na ny fako any tokantrano ary dia matetika ny ankizy kely manary azy tsy zaka n'le fako tsy tafalatsaka tsara ao anatin'le tobo-pako na le daba-pako fa dia miparitaka etseroa ka izay no iatsona ny fahatsiarovan-tenantsika miarakavy mba hiara-misalahy mba hitandrina tsy dia andoto be loatra fa izahay dia anao ny ezaka analana ny fako sy anadiovana ny tanàna hatreto dia misy 12 sy 700 ny toerana fanariam-pako paritaka amin'ny faritra telo faritra afovoany faritra avaratra ary faritra atsimo eto Antananarivo afaka miantso ny laharana 033 23 214 54 raha misy ny fitarainana momba izay fako izay izay ny fandiovana Antananarivo renivohitra taorian'ny fetin'ny krismasy ny taona vaovao fa ny nisan'ny zavatra nafinaritra tamin'ny talohan'ny fety dia tsy nisy mpivarotra hoe ny varotra entana na sakafo lany andro talohan'ny fetin'ny krismasy ny taom-baovao farafaharatsiny tamin'ireo toerana notsirihiny ministeran'ny varotra ohatra tany amin'ny faritra Atsinanana ny Toamasina dia tonga tany ao amin'ny ministeran'ny varotra ny tsirika ireo fivarotana rehetra mijery sao dia misy entana lany andro tsy nisy rehefa natao ny fanadihadiana ary tamin'izany koa ny eo amin'ny ministeran'ny varotra dia nanararaotra nijery ny fampirantiana ny trano vita amin'ny volontsangana na bambo vitan'ireo mpianatra amina sekoly iray ao Toamasina safidy ireo mampiantona sy Priska Rakotonandrasana notoizana tany amin'ny faritra Atsinanana ny fanaraha-maso ireo entana amidy eny an-tsena izay efa natao teto Antananarivo renivohitra tamin'ireo tsena nanaovany avao amin'ny ministeran'ny varotra fitsirihana dia vitsy ireo entana lany andro hita ary saika efa nesoron'ny tompon'andraikitra teny ambony talatalana izany tia Toamasina zao tsika hita bazary telo moa dia raha mahita zao fa misy tokoa ny entana hoe zay amidy ety amin'ny sisin-dalana moa zany kanefa moa ireo dia mpivarotra ao anatin'ny ara-dalàna ihany izy ireo fa ny entana moa no miparitaka
dia jereny eto zany zao dia miarahantsika nahita fa dia nanara-penitra daholo ny daty aloha zany niverentsika fa eo amin'le hoe étiquetage zany a no misy endro kely satria misy entana zay tsy fantatra mihitsiny a hoe savony le izy nefa ny folo dia mahafinaritra tsara tare ohatra maty hinana kanefa kay savony le izy na dia atsontsika hoe détergent reny dia moa zany nefa hoe andraisana fepetra ny toromarika moa dia efa nampitaina ny rahantsika naheno teo. Nisy ihany koa ny fitsidiana nataon'ny ministra ny varotra ny fitoeram-panofanan'ny tranobe ny varotra eto Toamasina nahavariana ny fiangalian'ireto olona ireto ny bambo. Etsikaray nataon'ny chambre de commerce eto Antamatavy amin'ny fanofanana ireo ankizy na ireo mpianatra ahay ampiasa ny atao hoe matériaux local misy eto amintsika tahaka ny bambo zany a dia zao dia hita fa hoe afaka anaovana trano tsara amin'ny vidiny tena mora ny hazo tahaka ny tony bambo tony zany ary matanjaka tena matanjaka ilay izy satria raha nijerena teo a dia mafiny fotsiny tsy hoe hazo mahasolo ihany koa ny vy ary izy rehefa tena antitra tsara ilay hazo a. Nanararoatra moa ny tena ny niona tamin'ireo mpandraharaha avy aty amin'ny faritra Atsinanana ka tamin'izany no nilazalazan'ireto mpandraharaha ireto ny etaetan'izy ireo. Vaovao politika nihaona tamin'ny mpanao gazety tetsy amin'ny Al Hayat etsy amin'ny 67 hectara Andriamatoa Mektob sy ny pasteur Edouard ao amin'ny firehana Zafy Albert nanambara ny hevitra izy ireo mikasika ny raharaha politika ankapobeny eto Madagasikara ary tao koa ny lafiny fandriampahalemana. Njaka Serge Andrianarso sy Zakira Kotomanga. Nambaran'ireto eo anivon'ny firehina Zafy Albert ireto fa ny tsy filaminana eo anivon'ny fitsarana ny fahasahiranan'ny olona noho ny krizy ary ny fahatapahan-jiro matetika no miteraka ny tsy fandriampahalemana. Nilaza izy ireo fa tsy sakana amin'ny fampiarana ny sorodalana ny profesora Zafy Albert saingy ny fanatanterahina zany amin'ny antsipriany no tadiaviny. Manana ny heviny mikasika ny fifidianana ny firehina Zafy Albert. Raha ny tantaran'ny firenensika dia isaky ny misy fifidianana dia mipetraka ny olona eto Madagasikara velona ny krizy. Dikan'izay zany tsy ilay fifidianana ny soa ny rasy fa ny fomba entina magnatanteraka ny fifidianana ny rasy sy mety. Raha ny movansy Zafy zany vonona hiatrika fifidianana ka aminay zany dia sotrany hoe aleo aloha mazava tsara ny resaka politika ankapobeny za isika vao miroso fifidianana. Miandrandra fampiavana-pirenena ny firehina Zafy Albert ary nanamafy izy ireo fa mbola tsy hiditra ao anatin'ny androm-panjakana izay tokony ho apetraka aloha. Mbola vaovao politika ihany fa any ivelany any Senegal fifidianana ho avy amin'ny 9 febroary izao no hifidy filoham-pirenena ny any Senegal.